sais pas le jour où je verrai mon roi, mais je sais qu'il me veut dans sa sainte demeure. La lumière vaincra les ombres à 7 heures. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire pour moi. La lumière vaincra les ombres à 7 heures. Ce sera la gloire pour moi. Je ne sais quels seront les chants des bienheureux, les accents, les accords des hymnes angéliques. Mais je sais que, joignant ma voix au saint cantique, bientôt j'adorerai comme eux. Bientôt j'adorerai comme eux. Bientôt j'adorerai comme eux. Mais je sais que, joignant ma voix au saint cantique, bientôt j'adorerai comme eux. Je ne sais quel sera le palais éternel, mais je sais que mon âme y sera reconnue. Un regard de Jésus sera ma bienvenue. Pour moi s'ouvre le ciel. Pour moi s'ouvre le ciel. Pour moi s'ouvre le ciel. De Jésus, Jésus sera ma bienvenue. Pour moi s'ouvre le ciel. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio talata faha-13 ny volana janoary 2026. Ry hava-malalao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe Jesosy satria mbola afaka isika mivory eto hiantso ny anaran'i Jesosy ary koa hibebaka eo anatrehan'ny Tompo satria tsy mendrika isika. Ry havana, tsara ny hira anankiroa izay nohenointsika teo an. Manambara ny hira tamin'ny teny vazaha teo an, fa tsy fantatsika ilay ilay andro, tsy fantatsika ny jour an, izay an hialantsika ety izany handehanantsika any an-danitra. Tsy fantatsika izany. Tsy fantatsika ny fotoana hialantsika ety ambonin'ity tany ity. Ry havana, tena tsapanao marina ve fa hiala ety isika? Hiala ety isika ary hahita an'i Jesosy, hahita an'i Jesosy an, raha ohatra tena efa niomana isika ho any an-danitra izany. Satria mazava tsara ny tononkira, enga anie ny Tompo an no handray antsika eny amin'ny rahona lanitra ary hampiditra antsika ao an-danitra ka tena ho faly isika ary koa hahay ny hira lanitra hiara-hiaina amin'i Jesosy mandrakizay ary mba tena ho zanak'Andriamanitra tokoa mba tsy ho very any amin'ny helo sanatria dia sanatria. Ry havana olona manao ahoana moa no ho tafiditra any lanitra? Olona manao ahoana? Misy tena Andriamanitra fohy ho raisintsika rehefa avy eo an! Manambara ny amin'ny hoe tokony manao ahoana ny momba antsika izany. Ny amin'ny hira tamin'ny teny malagasy teo an, dia haintsika angamba ny iny hira iny an, raha ohatra tsy hainao ny hira dia manambara ihany an ny hira fa momba ihany koa ny lanitra ihany koa izany. Manambara ny amin'ny hoe tsara lova ry Jeso ô, tsara lova ry Jesosy ô. Ry havana, tena ho tafiditra ny lanitra tokoa ve isika sa tsia? Izay no fanontaniana mipetraka amintsika tsirairay avy anio. Izay no hibebahantsika rehefa avy eo ahafahantsika miomana tokoa mba ho tafiditra ny lanitra rehefa tonga ny fotoana hahafatesantsika na koa hialantsika ety. Ny olona dia tsy tia mihitsy mahare an'izany, olona maro dia tsy tia mihitsy mahare ny hoe ho faty isika na hoe hiala ety isika. Ry havana, tsy azontsika atao ny hitsoaka ny andro izay ialantsika ety ambonin'ny tany, ka mila isika miomana, miomana mba hihaona amin'ny Tompo, mba tena ho ny lanitra tokoa no ho vantanintsika rehefa miala ety isika. Hivavaka aloha isika, hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanaja Azy, hanome voninahitra Azy satria Izy ilay lehibe indrindra, Izy ilay masina sy tsara indrindra ary mila omem-boninahitra Izy satria Izy no antontsika eto. Ka ataovy tompoko ny vavakanao an, hiderantsika Azy ankalazantsika an'Andriamanitra tokana satria Izy irery ihany no mendrika ankalazaina. Ka ataovy vavakanao an, ankalazantsika an'Andriamanitra tokana satria Izy irery ihany no mendrika ho ankalazaina. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra midera mankalaza Anao satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a no mbola afahanay mivory toy izao miantso ny anaranao. Jesosy Tompo ô misaotra satria famindrampo lehibe no omenao anay ka mbola velona izay mbola misy ny fofon'aina ao anatinay tsirairay avy afahanay Jesosy a mivory eto miantso Anao midera Anao ankalaza Anao hanome voninahitra Anao. Jesosy Tompo ô misaotra ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra Anao satria Ianao no nitantana, Ianao no niaro, Ianao no nikarakara, Ianao no namindra fo Jesosy ô ka manome voninahitra Anao izay. Misaotra Ray malala satria Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ianao irery ihany no Tompony izao rehetra izao. Ianao irery ihany no Tompony fofonainay tsirairay avy izay manatrika eto ka misaotra Anao Ray malala. Jesosy Tompo ô, Ianao no Andriamanitra, Ianao no tompoina, Ianao no ankalazaina Yeshua, tsy misy hafa fa Ianao irery ihany. Manaja Anao, mankalaza Anao, manandratra Anao, miantso Anao izay amin'izao andro alina mangina izao. Mangataka Aminao Jesosy an, atreho izay tsirairay avy amin'ny toerana misy anay, na anio na ny andro hafa izay henoin'ny zanakao izao fotoam-bavaka fiambenana alina izao. Jesosy Tompo ô, atreho izay, aoka ny fanahinay tena hihaona tokoa Aminao, ary tena hihaona Aminao tokoa izahay, fa tsy sarisariny fotsiny ihany, Tompo malala ô, satria mandalo izay ety vovoka izay, ka mangataka ny hery avy Aminao, aoka Ianao hampahery anay hanamboatra anay hanavao anay, Jesosy ô. Mangataka Aminao Jesosy aho, aoka ny Ranao handrakotra anay tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hampisokatra ny masom-pananay tsirairay avy Jesosy satria tsy mahavita tena izay. Ka mangataka Aminao izay Jesosy malala ny hery sy ny fahefana androanay ny asan'ny fahavalo rehetra izay mitady hanelingelina anay amin'izao ora sy fotoana izao. Raiso ny hery sy fahefana avy amin'i Jesosy dia roahy ny fahavalo any amin'ny toerana misy anao. Raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana Jesosy a! Ka roahanay ny asa matin'i satana rehetra. Ka minaranao Tompo avy any Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra miala nareo potehina amin'ny rano Jesosy ravana amin'ny rano Jesosy vela ravakely anareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay miala nareo ny devoly manam-pitsofina rehetra tsy hainoana ny tenin'Andriamanitra potehina amin'ny rano Jesosy ravakely no place nareo any ny place nareo miala ny devoly manampina maso rehetra potehina amin'ny rano Jesosy ravana amin'ny rano Jesosy ravakely no place nareo miala nareo Devoly manampin-tsaina rehetra, tsy ahalalana ny fahamarinana sy ny fahamasinana, miala ianareo, didiana aminareo zareo rehetra nareo, potehina amin'ny rano Jesosy dia tsy hita lavaky ny helo, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala koa amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny rano Jesosy, miala aminay tsirairay avy ato nareo, potehina amin'ny rano Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala ianareo, miala devoly Belzeboba, potehina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, lavaky ny helo ny place nareo, any ny place nareo, satana tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, miala devoly menarana ela, Potena amin'ny ràn'i Jesosy Ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy Dorana amin'ny afon'ny lanitra dia tsipy an-davaky ny helo Any ny plasin'ny devoly menarana ela Miala ianareo miala devolin'i Jezebela Miala potena amin'ny ràn'i Jesosy devoly fijejojejoana devolin'ny fankahalana Miala nareo devolin'ny produit ratsy rehetra dia potena amin'ny ràn'i Jesosy Ravana amin'ny ràn'i Jesosy Miala amin'ny tenanay miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra Dorana amin'ny ràn'i Jesosy davaky ny helo ny plasinareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianareo Miala ianareo Miala devolin'ny sirène, miala devoly zavondrano, potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, davaky ny hery ny place nareo, tsy manan-kery sy manam-pahefana fa resy ianareo, miala ianareo, miala devoly aloky ny fahafatesana, potehina amin'ny rà Jesosy, miala ianao devoly fahafatesana, potehina amin'ny rà Jesosy, davaky ny hery ny place nao, tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny tenanay, tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'ny ankohonanay fa potehina amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, velan-davaky ny hery ianao, tsy manan-kery aminay, miala ianareo. Miala devoly ny areti-mandringana rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny aretina rehetra, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, efa resy ianareo, miala devoly ny mpamosavy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo, any amin'ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala devoly manafoka rehetra amin'ny écran izany, miala devoly mpamosavy, ny vava ratsy rehetra dia tsisy ambinina fa ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny flaisin'ny lanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, dia heverina davaky ny helo izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala nareo, miala devoly mitory maso rehetra, devoly mampatory rehetra dia dorana am rany Jesosy, ravana am rany Jesosy, potehina am rany Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy anareo, rany Jesosy mandravarava, miala ianareo, n'iza n'iza ny fanaratsy izay mialokaloka, tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa resy anareo, potehina am rany Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, miala ny devoly ny vazimba, dorana am rany Jesosy, ravana am rany Jesosy, Miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, dravakely ny place nareo, miala nareo, miala ny devoly ratsy rehetra, izay manalokaloka rehetra, miala nareo, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny eny amin'ny helin'ny rivotra rehetra eny dia afatotra amin'ny ran'i Jesosy, atsipy an-davaky ny helo, any ny place nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, fa efa resy anareo, efa resy anareo, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala nareo, miala reo devolin'ny fahatezerana, devolin'ny fahakiviana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ongotana amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy an-davaky ny helo, ravana amin'ny ran'i Jesosy, any ny place nareo tsy manakesy fanafana nareo efa resy nareo, ran'i Jesosy mandravarava anareo manatsotra Nazareta efa resy nareo, tsy manan-kery aminay. Ka misaotra anao Jesosy an. Misaotra anao Jesosy satria ianao Jesosy no miasa aminay. Miala koa ny devolin'ny dragona, miala ny devolin'ny dragona. Dragona fitoloha, potahana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny Jesosy ny dragona fitoloha, tapatapahana amin'ny ran'i Jesosy, tapatapahana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, atsipy an-dava-kely, miala amin'ny tenanay, miala ny ankohonay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, atsipy an-dava-kely. Any ny place nareo tsy managetsana fanahy fa resy ianareo. Devoly ho fanahiana rehetra miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny tenanay potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny Jesosy dia tsy hitanareo bakeo any ny place nareo na ran'i Jesosy avy Nazareth any ny place nareo. Miala koa ny devoly mpangalatra fitahiana rehetra dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy ravako ny helo ny place nareo dorana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo miala ny devoly mi-bloque azy rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy miala aminay miala amin'ny ankohonanay potehina amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy ravako ny helo ny place nareo na ran'i Jesosy avy Nazareth any place nareo tsy manan-kery mihitsy manam-panahy fa resy nareo any place nareo na ran'i Jesosy avy Nazareth. Ka misaotra anao Jesosy a, midera mankalaza anao, mankasitraka anao Jesosy malala o, mangataka ny Fanahy Masina ka atao ny Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao a, hitarika anao halalanao ny tenin'Andriamanitra izay tian'Andriamanitra hambara amintsika anio. Mangataka aminao Fanahy Masina o, aoka ianao Fanahy Masina hiditra an-tsehatra aminay zanakao tsirairay avy izay manatrika eto, aoka ianao Fanahy Masina no hiasa aminay tsirairay avy, hampianatra anay, hanavao anay, aiza n'aiza izay tianao hambara Fanahy Masina satria Mandalo ihany izay itika mitenena Fanahy Masina mitenena aminay ampianaro izay Fanahy Masina iray ok ianao hiasa aminay tsirairay avy ok ianao mpisokatra ny vavako Fanahy Masina raiso ny controle ny tenako manontolo raiso ny controle ny tenako manontolo ok koa anao indray ny controle ny tena zanakao tsirairay avy izay manatrika an'izao fotoana izao na oviana na oviana ok ianao hanokatra ny masom-panahy tsirairay avy ok ianao hanokatra ny sofiny tsirairay avy ok ianao hanokatra ny masom-panahy tsirairay avy mba tena handre teny avy aminao ary hankatoa anao Fanahy Masina ao satria izay no ilainay ka misaotra anao Fanahy Masina misaotra anao Fanahy Masina dera ho anao irery ihany an hatramin'ny taloha indrindra hatrany mandrakizay doria mankasitraka Ray misaotra Jesosy an ny voninahitra ho anao Jesosy an anaranao ny angatahana izany vavaka izany Aleloia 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 Amen Amen Amen. Amen Amen Misaotra Jesosy tsika a. Ho raisintsika ny ten'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Marka. Bokin'i Marka no raisintsika ao amin'ny bokin'i Marka no raisintsika ny ten'Andriamanitra dia hamaky tantara anankiray tsika andininy toko fa azafady toko fa 12 a. Toko faha 12, andiny faha 18 ka hatramin'ny andiny faha 27. Taso alako aloha ilay chargeur fa tsy afaka mametraka baiboly aho fa manakana anah eto ilay fil eto alohako eto. Izay. Raisintsika ny bokin'i Marka, Marka toko faha 12, andininy faha 18 ka hatramin'ny andininy faha 27. Io izany manambara ny amin'ny hoe tokony hoe manao ahoana moa ny ara-panahintsika izany raha te hiditra ny lanitra isika. Ry havana, mila antsika mitandrina satria tsy afaka hiditra ny lanitra mihitsy isika raha ohatra ka mandeha araka ny nofo izany. Ho hitanao fa hazava tsara ny Tenin'Andriamanitra izay hovakiana eto anio dia hivavaka moa tsika aorianan'ny Tenin'Andriamanitra, aorianan'ny fanazavan'ny Fanahy Masina dia aorianan'izay tsika izany, aorianan'ny vavaka ataontsika dia hangataka, anatin'izay antsika mangataka Fanahy Masina dia enga anie ny Tompo tena hanova antsika tsirairay avy izany. Vakintsika ny teny ao amin'ny bokin'i Marka, toko faha-12, andivo 18 ka hatramin'ny faha-27. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao hoe, Fanontaniana ny amin'ny fitsanganana amin'ny maty, andivo 18. Ary ity Sadoseo tonga teo aminy, tonga teo amin'i Jesosy izany io an, tonga dia ambarako sao dia tsy fantatrao ilay zavatra tian'ny Tenin'Andriamanitra ambara. Averiko. Ary nisy Sadoseo tonga teo aminy, izay milaza fa tsy misy ny fitsanganana amin'ny maty, ka nanontany Azy hoe, Mpampianatra ô, i Mosesy dia nanoratra ho antsika hoe, Raha misy manan-drahalahy maty momba, kanefa mbola velona ny vadiny, dia aoka ny rahalahiny hampakatra an-dravehivavy, averiko indray mpandeha, kanefa mbola velona ny vadiny, dia aoka ny rahalahiny hampakatra an-dravehivavy, ka hiteraka aminy mba hamelo-maso ny rahalahiny. Nisy fito mirahalahy nampaka-bady ny zokiny dia maty momba. Nampakatra an-dravehivavy ny faharoa dia maty momba koa. Ny fahatelo dia toy izany ihany koa, ary izy fito mirahalahy dia samy maty momba avokoa. Ary faran'izy rehetra dia maty koa ravehivavy, koa amin'ny fitsanganan'ny maty, iza amin'izy ireo moa no ho vadin-dravehivavy, satria efa samy nanambady azy avokoa izy fito mirahalahy? Fa hoy Jesosy taminy, Tsy izao tsy fahafantaranareo. ny Soratra Masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no mahadiso lalana anareo? Fa amin'ny fitsanganana amin'ny maty dia tsy hisy hampaka-bady na havoaka hampakarina, fa ho tahaka ny anjely any an-danitra izy. Koa momba ny fitsanganan'ny maty, mbola tsy novakinareo va ny ao amin'ny bokin'i Mosesy, eo amin'ilay teny milaza ny roimemy, dia ny nanaovan'Andriamanitra taminy hoe, Izao no Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'Isaka ary Andriamanitr'i Jakoba? Tsy Andriamanitry ny maty Izy, fa an'ny velona, koa tena diso lalana ianareo. Amen. Ry havana, manambara izany an, fa isika rehefa tonga ny fotoana, raha ohatra ka mahajoro tsara, raha ohatra ka mahajoro tsara dia hitovy amin'ny anjely any an-danitra. Ry havana, mety izao no vao nahare izany teny izany. Hitovy amin'ny anjely any an-danitra. Ahoana ny ara-panahintsika raha ohatra isika ka isika no hitovy amin'ny anjely any an-danitra? Ry havana, mila isika tena hoe miomana tsara mba tena ho feno fahamasinana. Tsy haiko na efa nahita anjely ianao na tsia. Fa isika dia tokony tena hoe atahotra mafy mihitsy ny amin'ny ara-panahintsika, satria ny ten'Andriamanitra eto dia i Jesosy Tompo, Jesosy Kristy Tompo mihitsy no niteny namaly ny tenin'ireo Sadoseo. Nanambara mihitsy i Jesosy Tompo fa rehefa tonga izany ny fotoana izany, rehefa maty isika, dia rehefa any an-danitra, any an-danitra, any an-danitra, dia mazava be fa tsisy tso izany ny olona hampaka-bady na havoaka hampakarina. Izany hoe ny olona hampiakatra vehivavy ohatra hanambady na vehivavy havoaka ho hampakarina izany, havoaka ho vady izany. Tsisy tsony izany. Dia niteny mihitsy Jesosy hoe fa ho tahaka ny anjely any an-danitra izy. Amen. Ry havana. Fa ho tahaka ny anjely any an-danitra izy. Afaka averinao vakiana miadana mihitsy ilay tantara teo. Afaka averinao vakiana miadana mihitsy io izay novakiantsika teo io, izy manontolo. Fa tonga dia ambarako ny amin'ny tenin'i Jesosy izany. Ny tenin'i Jesosy tamin'izy ireo dia mazava tsara mihitsy fa isika izany dia tsy hisy intsony izany ny fanambadiana rehefa tonga any an-danitra, tsy hisy intsony izany. Ety ambonin'ny tany no misy hoe fanambadiana hoe manambady an-dra na manambady an-dranona. Fa rehefa tonga any an-danitra izany isika dia ny zavatra misy, zavatra misy ary misy any an-danitra izany dia isika izany an, rehefa tafiditra lanitra hoy aho an, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto, rehefa tafiditra lanitra dia tsy hisy intsony izany an no hoe fanambady any an-danitra. Fa ny zavatra ho hisy izany an, dia ho tahaka ny anjely izany isika, ho tahaka ny anjely any an-danitra. Amen. Manaova amen, mila antsika mijoro tsara, mila antsika masina tsara. Ny anjely dia mpanompon'Andriamanitra, fantatsika tsara izany. Isika koa dia mpanompon'Andriamanitra raha ohatra tena vonona hiditra ny lanitra. Tsy maintsy isika manao ny asan'Andriamanitra. Tsy maintsy manao ny asan'Andriamanitra isika. Tsy maintsy isika manamasina ny tenantsika ihany koa mba ho mendrika anatrehan'Andriamanitra. Ny hira izay henontsika teo dia mazava tsara mihitsy araka ny teneniko hoe nambarako teo aho fa nihira tamin'ny teny vazaha dia nanambara hoe ohatrohatr'izay zavatra nambarany hoe tsy fantany ny andro Tsy fantany ny andro izay hihaonany izany amin'ny Ray izany any an-danitra, any amin'ny Roi, amin'ny Tompo any an-danitra, amin'ny Mpanjaka any an-danitra. Ry havana, ary ny hira koa dia mbola manambara ihany ny amin'ny hoe ilay hira izany rehefa hira any an-danitra dia ho hainy ho azy ny hira, ho haintsika ho azy ny hira any izany, tonga dia ataoko hoe ho antsika ilay izy. Ho haintsika ho azy ny hira any satria tokony olon'ny lanitra anie isika. Tokony tsika ho faly hiomana ho any an-danitra. Eto manambara mihitsy an fa rehefa tonga ny fotoana zany an, amin'ny fitsanganana maty, amin'ny fitsanganana maty hoy ny tenin'Andriamanitra eto, hoy ny tenin'i Jesosy eto, dia tsisy ampaka, tsisy ampaka-bady na avoaka ampakarina fa ho tahaka ny anjely any an-danitra. Oh Seigneur, Aleloia, Aleloia. Amen. Ho tahaka ny anjely any an-danitra. Ry havana, enga anie mba tena ho tahaka ny anjely any an-danitra tokoa isika rehefa miala ety. Ary ao amin'ny bokin'ny Korintiana voalohany, ndao vakintsika io an, Korintiana voalohany toko fahenina. Korintiana voalohany toko fahenina, andininy fahatelo. Dia mivaky toy izao Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Korintiana voalohany toko fahenina andininy fahatelo. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tsy fantatrareo va fa hitsara anjely isika, mainka fa izao zavatra momba izao fiainana izao? Amen. Ry havana, izany teny izany dia tenenin'i Paoly Apostoly izany. Tenenin'i Paoly Apostoly izany tamin'ireo olona izay ambarany eto. Niteny i Paoly Apostoly hoe tsy fantatrareo va fa hitsara anjely isika? Maika fa izay zavatra momba izao fiainana izao. Amen. Ry havana, ahoana ny ara-panahintsika? Mendrika ve isika hitsara anjely? Mendrika ve isika hitsara anjely? Tenin'i Paoly Apostoly ato amin'ny bokin'ny Korotiana voalohany toko fahenina andininy fahatelo izany. Mazava tsara ny amin'ny tenin'i Paoly Apostoly. Hitsara anjely anie isika tompoko. Ahoana ny ara-panahinao? Ahoana ny fomba fiainanao? Ahoana ny fomba fiainako? Sao dia lany andro amin'ny zavatry ny tany isika? Sao dia mifikitra be amin'ity tany ity isika? Ny tokony ataontsika dia miezaka isika andro aman'alina hanadio ny ara-panahintsika, hitady ny Tompo bebe kokoa, hanao ny asan'Andriamanitra. Ry havana, mila antsika ny Tompo mba hody any an-trano isika rehefa tonga ny fotoana hialantsika ety. Maro ny fanahy very, maro ny fanahy very, maro ny olona maty. Fantatsika tsara izany. Jereo fa miharatsy izao andro iainantsika izao. Tonga ny tenin'ny Fanahy Masina tamin'ity taona ity, fantatsika tsara hoe fitsarana, fitsarana. Jerevo zavatra miseho eran-tany, firy sady no olona maty etsy sy eroa amin'izao fiandohan'ny taona izao nefa mbola tsy fahadimy ambin'ny folon'ny volana janoary akory dia olona maro dia maro dia maro ny maty eran-tany. Ry havana, Andriamanitra mitsara antsika zanak'olombelona. Mitsara antsika zanak'olombelona Izy. Mifohaza ianao izay matory. Mifohaza. Aoka isika hifoha, hijoro tsara. Aoka hiala amin'ny torimasom-panahy isika. Satria araka ny tantara izay vakiko tao amin'ny Marka teo, afaka averinao vakiana miadana rehefa malalaka ianao. Azafady, Marka toko faha-12. Andivo 18 ka hatramin'ny faha 27 dia ny tenin'ny Tompo no nolazaiko, novakiako. Ary koa andivo 24 averiko vakiana tsara io, hovakiako izany io satria mbola tsy vakiako teo an, tsy nazavaiko izany an, fa hovakiako ny andivo 24 an, ho azavaiko fohy an, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, amin'ny Marka toko faha 12 io an, fa hoy Jesosy taminy, Tsy izao tsy fahafantaranareo ny Soratra Masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no mahadiso lalana anareo? Amen. Ry havana, betsaka ny tsy mahafantatra ny Soratra Masina dia manaonao foana. Ary ny Tompo mihitsy no miteny eto hoe mahadiso lalana izany. Mahadiso lalana antsika izany ny tsy fahalalantsika ny Tenin'Andriamanitra. Mahadiso lalana antsika io Tompo ka tokony hifoha isika. Tokony hifoha isika. Mazava tsara ny tenin'i Jesosy andivo faha-24 hoe, averiko indray mandeha hoe, Fa hoy Jesosy taminy, Tsy izao tsy fahafantaranareo Soratra Masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no mahadiso lalana anareo. Amen. Herin'Andriamanitra. Sady tsy sady tsy mahafantatra ny soratra masina ny olona, ny maro, maro be ny olona tsy mahafantatra ny soratra masina satria tsy mamaky ary koa tsy mangataka ny Fanahy Masina hanazava fa miandry olona dia tsy mahafantatra ny soratra masina sy ny herin'Andriamanitra. Amen. Ny herin'Andriamanitra. Lehibe ny herin'Andriamanitra hatramin'izao. Ary tsy niova mihitsy ny herin'Andriamanitra hatramin'ny fiandohany. Tokony hahita ny herin'Andriamanitra isika tsirairay avy. Nefa ny mampalahelo satria ny maro dia anatin'ny fahajambana, anatin'ny haizina, mitsapatsapa anatin'ny haizina tanteraka dia tsy mahita akory ny herin'Andriamanitra. Ry havana, ok isika tena hifoha amin'izay. Tsy mahita ny herin'Andriamanitra ny maro dia diso lalana. Ny Tompo mihitsy manambara eto hoe no mahadiso lalana anareo. Fanontaniana apetrany mihitsy io. Andiva 25 dia manambara ilay teny tenin'ny Tompo teto hoe fa amin'ny fitsanganana amin'ny maty dia tsy hisy fampakaram-bady, azafady, fa am, averiko indray mandeha, fa amin'ny fitsanganana amin'ny maty dia tsy hisy ampaka-bady na avoaka ampakarina, fa ho tahaka ny anjely any an-danitra izy. Amen. Ry havana, ho tahaka ny anjely any an-danitra. Aza mieritreritra mifikitra be intsony amin'ny resaka hoe vadiko ity, tiako be ity vadiko ity, ka izahako na dia hoe tsy vavaka firy tsy mampaninona fa eto izay roa, eto izay roa. Ry havana, mitandrema. Mitandrema fa sao sanatria ka hifampitantana ho any amin'ny helo. Sao sanatria ka hifampitantana ho any amin'ny helo fa tsy ho any an-danitra. Mila antsika tompoko mifoha. Mila antsika mifoha. Jereo ny ara-panahinao. Mifohaza ianao. Dia mivavaha ho an'ny hafa. Dia ao amin'ny Korintiana voalohany raisintsika teo andininy fahenina dia manambara ny tenin'i Paoly Apostoly hoe, toko fahenina azafady, Korintiana voalohany toko fahenina andininy fahatelo Mandrasosy Tompo hoe, Tsy fantatrareo va fa hitsara anjely isika? Maika fa izay zavatra momba izao fiainana izao. Amen. Ry havana aoka isika tsy hihay izao fiainana izao. Aoka isika tena hifoha mba hijoro tsara ao amin'ny Tompo. Aoka isika tena hifoha mba hijoro tsara ao amin'ny Tompo. Raha misy ny alahelo ao amin'ny fiainanao, raha misy ny fahakiviana ao amin'ny fiainanao, dia ny Tompo anie hampahery anao. Ny Tompo anie hampahery anao. Mahita eto, eto amin'ny commentaire eto ambany eto, misy olona manao paozina sarina ranomaso. Tsy haiko na gasy ianao na tsy gasy ianao manao ny sary io fa olona anatin'ny alahelo ianao. Olona anatin'ny alahelo ianao, ny Tompo no mahalala anao. Ny Tompo no mahalala anao. Je ne sais pas, il y a un quelqu'un ici dans les commentaires qui a qui a mis des smiles en larmes, je sais pas que vous sais parler en malgache ou vous ne sais pas parler en malgache. Je sais pas votre problème, je sais pas les chemins qui vous passent pour les mamans, mais ça m'a touche qui a vu cette forme des larmes qui vous avez mettre dans les commentaires. Jésus vous garde, Jésus vous pardonne, c'est lui qui calme votre cœur. Priez et demandez à Seigneur les choses que vous, choses que vous voulez. Quand vous êtes, quand vous avez de la peine, quand vous avez des tristesses, j'espère que Seigneur touche votre cœur. Et Seigneur seul qui est le chemin, la vérité et la vie. Et je vous donne des courages au nom de Jésus. C'est lui seul qui est le Dieu vivant. Il revient bientôt. Il revient bientôt. Il revient bientôt. Et répondez-vous, répondez-vous. Quitte toutes les choses mauvaises dans ce monde. Quitte toutes les choses mauvaises dans ce monde. Et commence aujourd'hui, marche dans la sainteté, cherche le face de Dieu, cherche le face de Jésus-Christ, lui seul le Seigneur des Seigneurs, lui seul le Roi des Rois, lui seul qui est le chemin, la vie et la vérité pour entrer au ciel. C'est Jésus seul. Ne vous abandonne pas, n'abandonne pas, repentez-vous et cherche les faces des Seigneurs. Alléluia. Désolé pour vous, ne sais pas parler en malgache, mais cette prière, cette réunion des prières, c'est en malgache. Mais j'ai mis un petit peu en français. J'espère que vous comprenez les choses que j'avais dit. Et courage à vous, au nom de Jésus. Alléluia. Isaorantsika ny Tompony amin'ny fitiavany sy famindrampony, ka hivavaka antsika izao an, hitondrasantsika ny tenantsika tsirairay avy eo anatrehan'i Jesosy. Izy ilay Andriamahery, tsy tanako ny fa ny Tompo no mahita izay teny nambarako hahakasika an'ilay olona ao anatin'ny. Fahakiviana anie ny teny izay nambarako teo a. Ny Fanahin'ny Tompo anie hiasa amin'ny olona izay eo amin'ny commentaire eo ambany io a, hampahery azy. Ary havana betsaka ny olona ao anatin'ny fahakiviana tanteraka amin'izao andro iainantsika izao, betsaka ny anatin'ny famoizam-po, betsaka ny anatin'ny famonoan-tena mihitsy ary, indrindra fa aty Belgique aty maro ny olona izay anatin'ny fahakiviana tanteraka. Ka izany dia tokony ho entintsika am-bavaka koa izany, entintsika am-bavaka ny olona tsirairay avy satria betsaka ny tsy mahita ny Tompo, betsaka ny very tanteraka ary tsisy mpiahy, tsisy mpiaro. Ka tokontsika hivavaka ho an'ny olona eran-tany mba hahery ny olona eran-tany. Andohalika isika tompoko hivavaka anatrehan'i Jesosy hitondra ny tenantsika, hitondra ny hafa ihany koa araka nambarako teo eo anatrehan'i Jesosy satria maro ny tsy mahafantatra ny Tompo, maro koa ny tsisy namana, maro koa ny tsy manana havana, maro koa ny tsy manana olona tia, tsy resaka fitiavana akory hoe Amin'ny maha olona maha nofo izany ny ambarako eto hoe lahy sy vavy an, fa amin'ny fitiavana tena hoe fampaherezana izany. Maro ny olona izay tsy mba manana mpampahery akory, ka tokony isika hivavaka ho an'ny hafa. Hivavaka tsika tompoko an, hivavaka tsika hitondra ny tenantsika ary koa hitondra ny hafa eo anatrehan'i Jesosy satria Jesosy dia be fitiavana ary tia ny olona rehetra Jesosy ary te hamonjy ny olona rehetra Izy. Fa tokony tsika tsy ho tia tena fa tokony tsika eritreritra koa ny hafa. Hivavaka isika tompoko. Jesosy ô, misaotra Anao. Misaotra Jesosy a, ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao. Satria Jesosy a, Andriamanitra velona ilay Andriamanitra tomponay. Andriamanitra marina sy mahitsy. Ilay Andriamanitra Tomponay ka misaotra Jesosy. Tompo ô, indreto izay Jesosy mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Miantso Anao Jesosy, miantso Anao Jesosy satria ho any amin'iza moa izahay. Tompo ô, mahay ratsy izao fiainana izao, mihay ratsy izao tontolo izao. Ka indreto izay Tompo a, mandohalika Jesosy. Eo anatrehanao izay afaka mandohalika. Izay tsy afaka mandohalika kosa Jesosy malala o, ok Ianao Tompo a, hamindra fo amin'izy ireny. Tompo o, mamelà anay. Satria Jesosy a, indraindray izay tsy mahatsapa hoe ho avy ny fotoana ilanay ety, ary rehefa tonga any an-danitra izahay dia hitovy amin'ny anjely, oh Seigneur, hitovy amin'ny anjely izahay. rehefa tafiditra ny lanitra ny fitsanganana amin'ny maty. Tompo ô, nefa ny fomba fiainanay, ny fiteninay, fombafombanay dia maloto Jesosy. Tsy mendrika izahay. Na ny fijerinay fotsiny ara Tompo a dia tsy mendrika akory Jesosy a, eo anatrehanao. Matahotra izay Jesosy, matahotra ny zavatra ho avy. Tompo ô. Matahotra sao sanatria ka tsy ho tafiditra lanitra ka mangataka ny famindramponao. Mangataka ny fanamboaranao. Arovy izay Jesosy a! Arovy izahay. Arovy izay Tompo mba tsy ho azon'ilay ratsy. Jesosy o! Andriamanitra velona Ianao, Andriamanitra be fitiavana Ianao. Ka mangataka aminao Jesosy a! Ok Ianao Jesosy a! Hiaro anay zanakao tsirairay avy. Ok Ianao Tompo ô, hamindra fo aminay tsirairay avy Jesosy, satria Tompo ô, tsy mahavita tena izay. Tsy mahavita tena izay Jesosy a, raha misaraka Aminao. Amboary Jesosy izahay, diovy amin'ny rànao soa, sasao amin'ny rànao soa Jesosy a, ny momba anay manontolo, ny lohanay Jesosy ka hatramin'ny faladianay. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Ny rànao Jesosy no afaka manadio ny fisainanay manontolo Jesosy. Oka Tompo ô, mba tena adio ny sainay zanak'olombelona. Adio Jesosy ny nofonay manontolo Jesosy am ranao soa. Diovy Jesosy a ny fijerinay. Sasao Jesosy ny masonay mba hadio am ranao soa. Sasao koa Jesosy ny sofinay mba hadio amin'ny rano soa. Jesosy ô, sasao koa ny vavanay amin'ny rano soa mba hadio. Mila Anao izay Jesosy malala ô, hanafaka anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Sasao Jesosy ny fonay tsirairay avy amin'ny rano soa. Tompo ô, mila Anao izahay. Mila ny famonjena avy Aminao Jesosy malala ô. Ianao ilay Mpanavotra anay. Ianao irery ihany no lalana Jesosy. Ianao irery ihany Jesosy no Mpamonjy tonga lafatra. Ka sasao amin'ny ranao sy Jesosy malala ô. Mila ny famonjena avy Aminao. Tompo ô, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'ny iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Tompo malala ô, mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy a, ny tananay sy ny tongotray. Sasao amin'ny ranao ny tananay sy ny tongotray Jesosy mba hadio. Mba hadio anatrehanao Tompo o, mila Anao izahay. Mila Anao Jesosy malala o. Diovy Jesosy ny tananay sy ny tongotray mba hadio Jesosy amin'ny rano soa. Tompo malala o, Enao rery ihany no afaka manavao anay. Afaka manavao anay tsirairay avy. Tompo o, ny fonay Jesosy a, ao no tena aina Jesosy. Ao no tena aina Tompo o, sasao ny fonay Jesosy am rano soa. Tompo o, sotronay Jesosy ny ranao, ny ranao Tompo ka nadio ny taovanay tsirairay avy, ny lalan-dranay satria zanakao izay. Zanakao izay Jesosy a, ka aoka ny ranao Tompo hikoriana anatin'ny taovanay tsirairay avy, anatin'ny lalan-dranay Jesosy a, ny ranao. Ianao Tompo ô, aoka no handoro ny aretina rehetra izay miforomporona anatin'ny vatanay tsirairay avy. Tompo ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tenanay manontolo, ny taovanay tsirairay avy, ny vavoninay, ny tsinainay, ny momba anay manontolo Jesosy, ny tendanay Jesosy a, ny vavoninay, ny momba anay manontolo Tompo ô, diovy amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy malala ô, diovy izay Tompo malala ô, mba hadio, mba ho mendrika Anao. Jesosy ô. Ianao no Andriamanitray tsara indrindra. Ianao no Andriamanitray mendrika indrindra Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Tompo malala ô. Ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any Aminao. Tompo ô, mangataka Aminao Jesosy malala. Mangataka Aminao Jesosy malala. Diovy koa Jesosy a ny vavanay, ny lelanay Tompo sasao amin'ny ranao, ny fomba fiteninay Jesosy sasao amin'ny ranao Jesosy, satria Tompo ô, ny anjely dia irakao, irakao Ray ny anjely, rehefa tonga Jesosy ny anjely miteny Tompo ô, dia ny teninao no ambarany, ampianaro izay Tompo malala mba hiteny toy ny anjely Jesosy a, diovy Jesosy ny vavanay. Diovy ny vavanay Tompo mba hiteny toy ny anjelin'ny lanitra izahay. Mba hiteny toy ny anjelin'ny lanitra izahay. Mba hadio fiteny. Tompo malala amasino izay. Amasino izay Ray malala o. Amasino izay. Mba ho mendrika ho anao. Mba ho mendrika ho anao. Ok ianao hanasitrana anay tsirairay avy izay tsy salama amin'izao resi fotoana izao. Ianao Fanahy Masina ilay Fanahy mpanasitrana. Ianao ilay Fanahy ny Ray no angatahanay amin'izao resi fotoana izao. Ok ianao hanasitrana zanakao tsirairay avy izay tsy salama amin'izao resi fotoana izao. Ianao ny dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao ny dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina o. Ka sitrano izay mangataka fanasitranana avy Aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Sitrano zanakao tsirairay avy izay mangetaheta fanasitranana amin'izao ora sy fotoana izao. Enao no Mpanasitrana Fanahy Masina. Enao no Mpanasitrana Fanahy Masina. Aoka koa Ianao hampahery ny tsirairay avy. Aoka Ianao hampitafy hery an'izay reraka. N'aiza n'aiza Tompo misy an'izay reraka. Fanahy Masina ô, aoka Ianao hampitafy hery ny tsirairay avy. Ireo izay mamoy fo, aoka Ianao hampahery an'izy ireny. Ireo izay kivy, aoka Ianao hampahery an'izy ireny Fanahy Masina. Na ato, ato amin'ny groupe ato fotsiny ihany ara. Ato amin'ny Avy Jesosy ihany fotsiny ara Jesosy ô. Aoka Ianao hampahery an'izy ireny. Na ny olona amin'ny commentaire Tompo ô, ampaherezo. Izay mangetaheta Anao. Ampaherezo Tompo ô. Aoka ny Fanahy Masinao hampahery ny tsirairay avy. Tompo malala o, mangataka ny Fanahy ny fitiavana izay. Fenoy anao Fanahy ny fitiavana izay tsirairay avy, mba hanam-pitiavana, hahatsiaro ny hafa, mba hitia tahaka ny fitiavanao Ray. Mba hitia tahaka ny fitiavanao Ray, satria hitsara anjely izahay, Jesosy o, izay tsy mendrika akory izahay, izay maloto ratsy nefany hitsara anjely. Amboary re Jesosy a! Diovy izay Fanahy Masina o! Amasino izay Fanahy Masina. Amasino izay Fanahin'ny fahamarinana. Amasino izay. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay amin'izao ora sy fotoana izao. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Amasino izay. Amarino izay. Fanahy Masina o. Havaozy izay. Havaozy izay Fanahy Masina o. Aoka Ianao hanolotsaina anay. Fanahy mpanolotsaina aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy mpanolotsaina. Fanahy mpampianatra. Aoka Ianao hameno anay ampianaro izay. Ampianaro izay Fanahy mpampianatra. Ianao no mpampianatra anay. Ianao no mpampianatra anay Fanahy Masina. Ampianaro izay. Ampianaro izay Fanahy Masina o. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay Fanahy Masina. Ianao le Fanahin'ny Ray. Ianao le Fanahin'ny Ray. Mila anao fatratra izay. Fanahy mpisolo vava, aoka ianao hisolo vava anay. Izay ambaranay. Izay ambaranay rehetra, aoka ianao hisolo vava anay. Fanahy Masina o, mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Mitenena Fanahy Masina. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao Fanahy Masina? Ianao irery ihany no ilainay amin'ny fiainanay. Ianao irery ihany no ilainay amin'ny fiainanay. Fanahin'ny fahatakarana. Ampianaro izay hahatakatra izay sitrakao. Aoka Ianao hameno anay fanahin'ny fahatakarana izay sitrakao rehetra. Aoka Ianao hame anay fanahin'ny fahatakarana. Mangataka Aminao koa izay mamindra fo amin'ny olonao tsirairay avy eran-tany. Aoka Ianao hamindra fo amin'ny olonao tsirairay avy eran-tany. Mibebaka izahay, Tompo, ho an'ny zanakao tsirairay avy eran-tany, na ny ankohonanay koa ara, Jesosy, dia ho entinay eo Aminao. Mibebaka izahay, Tompo ô, ho an'ny ankohonanay tsirairay avy sy zanakao tsirairay avy. Mangataka Aminao, Jesosy a. Ianao no Mpamindra fo sy Mpiantra, Jesosy. Ianao irery ihany. Mamindrà fo, Jesosy ô. Tompo ô maro ny mijaly am zanakanao. Maro anatin'ny fahakiviana Jesosy amizao ora sy fotoana izao Jesosy satria ratsy zavatra miseho erantany ratsy Jesosy a. Feno Jesosy a ny fijaliana etsy sy eroa. Tompo ô vitsy ny tsara hitanay vitsy dia vitsy Jesosy. Fa ny ratsy Jesosy no tena maro hitanay amizao vaninandro iainanay izao. Ka mangataka ny hery avy aminao Jesosy. Mangataka ny hery avy aminao Jesosy ah. Tafio ny herinao zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Na aiza na aiza Tompo ô no misy an'izy ireny. Izay miatrika ady mafy Jesosy ah amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo ô izay miatrika ady mafy Jesosy. Ianao Tompo no mahalala ny olan'ny tsirairay avy. No Jesosy no mahafantatra Jesosy a, ny anatin'ny fony tsirairay avy. Ka mangataka aminao aho Jesosy o, ampaherezo, ampaherezo Tompo tohano ny zanakao tsirairay avy. Tohano amin'ny tanà-maherinao Jesosy a, satria Tompo sao dia reraka, sao dia reraka Jesosy a. Ok ianao Jesosy a, ampiverina ireo izay miverin-dalana mba hiverina ao am-balanao. Ampivereno aminao Jesosy ny zanakao izay reraka mivezivezy etsy sy eroa. Ampivereno Tompo o. Aoka ianao hibebaka amin'ny fonao marina tokoa raha hiverina amin'ny Tompo ianao fa mihaino anao Jesosy. Manàna finoana, manàna finoana. Aoka ianao Tompo hampiverina zanakao Tompo ho aminao. Ampaherezo Fanahy Masina zanakao tsirairay avy. Ampafantaro, ampafantaro an'izy ireo izay tianao. Aoka ianao hanokatra ny masom-panahinao manomboka anio hihaino ny Fanahy Masina. Mankatoava Azy rehefa miteny Izy. Aza toherina ny Fanahin'ny Ray rehefa miteny aminao. Amin'izay ho hitanao fa Izy hitari-dalana anao amin'ny marina rehetra. Aoka ianao Fanahy Masina hampahery. Aoka ianao Fanahy Masina hiteny amin'ny zanakao tsirairay avy izay mitady Anao manomboka anio. Mangataka aminao koa Jesosy ô, aoka Ianao hanafaka ireo izay zanakao ao anatin'ny persecution Jesosy. Maro Tompo ô ireo izay mijaly Jesosy. Zaza amam-behivavy Jesosy mijaly amin'ny tany maro Jesosy ô. Eo koa Tompo na ny lehilahy koa Jesosy a, maro Jesosy ny ampijaliana Jesosy a, anatin'ny persecution Jesosy. Tompo ô, vonjeo Jesosy ny zanakao. Vonjeo Tompo izay miantso Anao. Aoka Ianao handefa anjely Jesosy a, hamaha Jesosy a, ny fatotra mahazo an'izy ireny. Mamindrà fo re Jesosy ô, mamindrà fo. Vonjeo Tompo izay miantso ny anaranao. Ampalalao Jesosy izay tsy mahafantatra, izay mbola tsy mahafantatra ny sitrakao. Jesosy Tompo ô. Ao koa Jesosy ireo anatin'ny mosary, anatin'ny famine Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Aoka Ianao hanome sakafo an'izy ireny. Aoka Ianao hanome fitafiana an'izy ireny Tompo malala ô. Jesosy Tompo ô, eo koa Tompo anatin'ny guerre, anatin'ny ady Jesosy. Vonjeo Tompo afaho ao anatin'ny ady Jesosy ny zanakao. Mangataka ny famindramponao. Mangataka aminao Jesosy. Ok Ianao Tompo hamindra fo Jesosy a. Aza mijery ny fahotany zanakao Jesosy o. Fa ok Ianao hihaino ny fibebahany izy ireo. Ok Ianao hihaino ny fitarainan'izy ireo Jesosy malala o. Amboary Jesosy o. Amboary Jesosy a. Ny zanakao izay latsaka Jesosy ao anatin'ny faharatsiana rehetra. Tompo o. Andriamanitra mpamindra fo sy miantra Ianao. Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Andriamanitra be fitiavana Ianao, nefa Andriamanitra afo mandevona koa Ianao. Pitié Seigneur. Pitié. Eny mbola andro famindram-po izao Jesosy, ka mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao. Mamindrà fo amin'ny asan'ny tananao Jesosy a, izay mitady Anao, izay miantso Anao, izay mila Anao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Jesosy Tompo, ho any amin'iza moa izay Jesosy? Tonga aminay ny teninao anio Jesosy. Tonga taminay ny teninao anio Jesosy a. Fa rehefa amin'ny fitsanganan'ny maty dia tsisy tsony ny ampiaka-bady na ny voakam-pakarina fa hitovy amin'ny anjely. Hitovy amin'ny anjely, oh Seigneur. Hitovy amin'ny anjely izahay Jesosy a. Ho tanteraka aminay anie izany Jesosy ka mba ho tafiditra any an-danitra Tompo izay tsirairay avy izay manatrika eto Jesosy a. Ho tanteraka aminay izany Tompo malala o. Ka mba ho tonga any an-danitra izahay. Tano izay Tompo fa tsy matana Anao. Tano izay Tompo fa tsy matana Anao Jesosy o. Mila Anao izahay. Mila Anao Jesosy malala o. Raiso Tompo ny tananay. Atsangano an'i Jesosy ny tananao. Na dia tsy hitako ary Ianao. Miala tsiny aminao izay tsy manatanana. Atsangano amin'ny Tompo ny tananao. Ataovy amin'ny fanahy mihitsy ny vavaka. Hoe ity ny tanako Jesosy a. Tano aho Jesosy fa tsy matana Anao. Mangataha amin'ny Tompo. Tompo ô. Raiso ny tanako Jesosy fa tsy matana Anao aho. Raiso ny tanako Tompo fa tsy matana Anao aho Jesosy. Tazomy aho Jesosy a, mba tsy hozongozona. Tazomy aho Tompo ô, mba tsy hozongozona Jesosy a. Tano ny tanako Jesosy fa tsy matana Anao aho. Tompo malala ô, zanakao izay manangan-tanana rehetra Jesosy a, aoka Ianao Jesosy handray ny tananay tsirairay avy ka hihazona anay Jesosy. Arovy izay Jesosy malala, satria Tompo ô, raha izay no mitana Anao Jesosy dia mianjera izay. Fa raha Ianao Tompo ny mitana ny tananay Jesosy dia tsy mianjera izay Jesosy ô. Ka tano Jesosy ny tananay Tompo ô. Tano ny tananay Jesosy. Aza avela izay Jesosy malala ô. Fa mila Anao amin'izao lalana lalovanay ity ambony tany izao. Lalan-tsarotra Jesosy no diavinay. Lalan-tsarotra, ady no atrehinay Jesosy a. Ka mangataka ny tananao Jesosy a hihazona anay. Hihazona anay. Tompo o, ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any Aminao? Afaka ampidininao ny tananao. Jesosy o, misaotra Anao Jesosy satria Andriamanitra fitiavana Ianao. Tompo malala o, amboary foana izay. Avaozy foana izay. Tompo malala o, mivavaka izahay ho an'ireo izay mbola tsy zanakao, ho an'ireo izay mbola tsy zanakao Jesosy a. Mifona izay ho an'izy ireny Jesosy. Mifona izay ho an'izy ireny Jesosy malala o, ok Ianao hanafaka ny fanahin'ny maro. Ok Ianao hanafaka ny fanahin'izy ireny Jesosy o. Mba ho Anao izy ireny. Ok Ianao Tompo o, hanafaka Jesosy a, ny fanahy izay voafatotra Jesosy. Afaho Tompo o, mba hiverina eo am-balanao. Mibebaka izay Tompo ho an'ny fanahy maro izay mbola tsy ao aminao. Tompo malala o, ok Ianao Jesosy handefa zanakao Jesosy hanambara ny fahatsaranao amin'izay olona mbola tsy ao aminao. Tompo malala o, Ianao ny Andriamanitra Mpamonjy, Ianao irery ihany no lalana ahafahanay mankany an-danitra. Ka mangataka aminao Yeshua, taomy ny olonao, tao amin'ny asan-tananao, tao amin'ny asan-tananao Ray o, hanatona Anao Jesosy. Satria teninao izany Jesosy hoe, Tsisy mahay manatona Ahy raha tsy efa ntaomin'ny Raiko izay any an-danitra. Ray malala o, taomy, taomy ireo olona mbola any ivelan'ny vala mba hanatona an'i Jesosy Tompo. Tompo malala o. Mivavaka koa izay ho an'i Madagasikara, mitondra ny tandrazanay izay eo anatrehanao. Ray o, Ianao no mahita ny ao an-tandrazanay ao. Ianao no mahita an'i Madagasikara. Ianao no mahita ny olana sy ny korotana amin'ny samy Malagasy. Tompo malala o, mamindrà fo. Amboary ny sainy tsirairay avy. Mifona izay ho an'ny gasy tsirairay avy. Amboary ny toe-tsain'ny gasy tsirairay avy. Mba hifankatia, hiala amin'ny fihatsaram-belatsihy, hiala amin'ny fanompoan-tsampy, hiala amin'ny fijangajangana, hiala amin'ny tsy fankatoavana anao. Hiala amin'ny ratsy rehetra. Hiala amin'ny fitiavan-tena. Jesosy o. Amboary ny gasy tsirairay avy isam-batan'olona. Mibebaka izay Jesosy ho an'ny gasy isam-batan'olona. N'aiza n'aiza Tompo no misy an'ny gasy eran-tany na metisy izany. Mamindrà fo Jesosy. Amboary Jesosy i Madagasikara. Amboary Jesosy i Madagasikara. Tompo malala ô. Na dia efa niteny Ianao Tompo, efa nampahafantatra Anao Jesosy malala fa ho avy ny mosary ao Madagasikara. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mangataka Jesosy ny famindram-ponao amin'ny gasy isam-batan'olona. Mangataka ny famindram-ponao. Eny Jesosy a, Ianao rehefa eny dia eny. Rehefa tsia dia tsia Jesosy. Ka izay sitrakao Jesosy dia aoka ho to. Aoka ho to Jesosy a. Fa mangataka ny famindram-ponao izay Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao izay Jesosy o. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Ka misaotra Anao Jesosy. Mankasitraka Anao Jesosy. Ny amin'ny fotoana rehetra teto. Midera Anao izahay, mankalaza Anao satria mbola nomenao tombon'andro ahafahanay nivavaka teto. Mbola afaka izahay hivavaka soamatsara anio. Mbola tsara ny réseau satria ho avy ny fotoana Tompo ô, tsy afahana intsony manao izao fotoam-bavaka izao. Ka isaoranay Anao Jesosy satria mbola afaka izay azao anio izao. Mankasitraka Jesosy. Midera Anao mankalaza Anao. Manomem-boninahitra Anao Jesosy. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Manome voninahitra Anao Jesosy. Ianao no Andriamanitra. Deraina Ianao Ray malala. Ankalazaina Ianao. Asandratra Ianao Ray o. Ianao ilay Adonai. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ianao ilay Andriamanitr'i Isaka. Andriamanitr'i Jakoba. Ianao no Andriamanitray. Ianao no Andriamanitray koa, ka misaotra Anao Ray. Ianao ilay Andriamanitra miondrika mijery zanak'olombelona, ka misaotra Anao Ray ny amin'ny fotoana nomenao anay teto anio. Mankasitraka Anao, midera mankalaza Anao, manaja Anao izay, manaja Anao izay, manome voninahitra Anao. Misaotra Tompo o, misaotra Tompo o, ny amin'ny fotoana teto anio. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany Jesosy. Apetraka eo an-tongotrao izany vavaka izany Jesosy. Amin'ny anaranao no anaovako izany vavaka rehetra izany. No anaovanay izany vavaka rehetra izany. Ka raiso Tompo ô, ho toy ny emboka manitra eo an-tongotrao. Ok Ianao hamaly anay. Hamaly anay tsirairay avy izay nitondra vavaka taminao teto anio, na rahampitso na oviana na oviana no ahenoan'ny zanakao izao fotoam-bavaka izao. Ok Ianao hamaly ny tsirairay avy. Ka misaotra Tompo. Misaotra Ray malala o. Aleloia aleloia aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Ray malala. Misaotra Fanahy Masina. Aleloia. Amen. Amen amen. Isaorantsika lehibe Jesosy an, ny amin'ny fotoana vita anio an, dia amin'ny alakamisy alina indray tsika no mihaona eto tompoko an, amin'ny 10 ora alina aty Eropa dia amin'ny 12 ora alina any Madagasikara. Dia mahereza daholo indray tompoko dia tahin'i Jesosy daholo an, isika tsirairay avy. Amen, veloma tompoko.